Salama daholo androany isika dia ndao ho resahana ny mahakasika ny gouvernemanta malagasy izay nisy fanovana mofo tato anatin'ity herinandro ity ka rehefa avy ny tebiteby ny maronisa tamin'ny hoe iza tokoa moa no mety ho premier ministre ny Madagasikara ho atolotry ny filoham-pirenena sy ireo sombamboaka maronisa amin'ity herinandro ity ka fantatra araka izany fa mbola Itsain Christian ihany no niverina ministra ho an'i Madagasikara izay satria mbola izy no tena itokisany filoham-pirenena amin'izao fotoana izao ka izay no nahatonga azy tafaverina niaraka tamin'ireo député maronisa izay nifidy azy ka izay no fakafakena amintsika atao anatin'ity video ity ka manasitsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany aza dino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatra hatrany ny miabony amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa any amin'ny sisy tao matahotagasy toy izao ny fanaovana azy tsy ampiandrely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary hanolotra ny premier ministre vaovao ny maronisa noraisin'ny filoha Andry Rajoelina teny amin'ny lampam-panjakana eny Avoloha tamin'ny andron'ny zoma 12 Jolay tamin'ny enora hariva ny vondron'ny maronisa ao amin'ny antenimiram-pirenena hanolotra anaran'ny premier ministre araka izany taorian'ny fionana dia ny roso amin'ny fanendrena ny premier ministre lehiben'ny gouvernemanta ny filohan'ny repoblika araka ny fanambarana izay nandritran'izay moa maro ny nametra-panontaniana amin'ilay hoe mety ho vehivavy ve mety ho zanaky ny Toamasina sa Fianarantsoa sa Mahajanga ny mety ho premier ministre vaovao misy ny milaza fa mbola ho Itsain Christian ihany ny izay ho premier ministre izay niazakazaka tokoa ny toetra rahampirenena mandeha ny kajikajy rehetra ny samboravora tanteraka ny eo anivony sampanohana ny fitondranana tamin'izay fotoana izay tsy nisy tafaverina tamin'ny toerana nahavimpanina azy izay filoha lefitry ny teny miram-pirenena avokoa ireo endrika fantatra sady mpikambana TGV toy ny sombavamboaka Naivo Raholdina izay vimpanina teo aloha ho any Antananarivo raha Antanirina Lalao ho an'ny Mahajanga ary Rahelianta Jocelyne Maxime ho an'ny Antsiranana ho tendren'ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta ve izy ireo io no fantaniana izay napetraky ny be sy ny maro ny tsikaritry hatreto dia saika ireo mpikambana TGV efa mpikambana teo anivon'ny gouvernemanta no mandrafitra ny boromaharitra vaovao tahaka ny Tokely Justin izay lasa mpanina vaovao Augustin Andriamananoro izay vimpanina Antananarivo Naharimamy Irna izay vimpanina ny Toamasina Tinka Roberto vimpanina ny Toliara Soflira Prinsia vimpanina ny Mahajanga Fomendraza Haingo Lizette vimpanina ny Fianarantsoa ny député Mamy Norbert vimpanina ny Antsiranana izay député tsy voahozongozona teo amin'ny mahasombamboaka azy no tsy mbola nisahana ny toeran'ny ministra sady tsy mpikambana TGV hatramin'izay iray taona lasa tamin'ny volana Jona 2024 nisy nihetsika nataon'ny sombamboaka nanositra ny premier ministre Itsain Christian hentsitra ireo député indrindra ny avy amin'ny maronisa namaky niady tamin'ny premier ministre na dia voatery ny hemitra ihany ny sasany tamin'ireo taty aoriana dia niteraka disadisa tamin'ny samby pomba ny filoha Andry Rajoelina izany rehetra izany betsaka raha teo ny resaka miely tapaka ny kofehina mifandray ary maro tamin'ireo sombambahoaka manohana ny fitondrana no nilaza tsy te hierika any Itsain Christian efa miandry ny premier ministre vaovao tamin'izay fotoana izay ny anaran'ny fienena Richard no nivaozan'ireo sombambahoaka ireo tamin'izay fotoana izay nanomboka teo ny ady mangatsika asa no izay antony izay no nahatonga ireo mpikambana bureau maharitra fahiny saika voahilika avokoa ny fanontaniana apetraky ny mpanara-baovao dia iza no ho tendren'ny filoha ho premier ministre misy moa ny milaza fa mbola ho Itsain Christian ihany no hanohy ny asany ho sarotra izany hoy indray ny sasany efa avy any Antsiranana ny filohan'ny antenimiram-pirenena dia
mbola dia miteraka ny tsy fandanjana isam-paritra raha mbola hanendrena ny zanaky ny antsiranana izay Saint Christian no lehibe ny androm-panjakana mpanatanteraka. Nisy ihany koa ny milaza fa lehilahy avokoa ny lehibe ny androm-panjakana izay Pan Tokely Justin avy any Antsiranana, HCC Florent Rakotoarso izay avy any Toliara, Anteny Merandoholona Richard Ravalomanana avy ao Antananarivo. Ka raha te hampisongadina ny miralenta ny filoha dia azo heverina ho mety vehivavy no ho tendrenina ho Premier Ministre vaovao. Na ho izy no ho voatendreo dia heverina fa zanaky ny iray amin'ny faritany Toamasina na Fianarantsoa na ihany koa mahajanga ny lehiben'ny gouvernemanta vaovao ho ireo sasany rehefa nanao an'izay tombatombana izay. Tsy izay anefa ny zava-nisy fa namerina nanendry any Saint Christian ho Premier Ministre lehiben'ny gouvernemanta Andriamatoa Andry Rajoelina sy ireo sombam-bahoaka maronisa izay nasainy teny amin'ny lampam-panjakana iavoloha tamin'iny andron'ny Zoma 12 Jolay tamin'ny 9 sasany iny. Ka noho izany ny Premier Ministre teo aloha any Saint Christian no mbola naveriny filoha Andry Rajoelina ho Premier Ministre vaovao izay lehiben'ny gouvernemanta. Midika izany fa tena matoky tanteraka an'izany fomba fiasany Saint Christian izany Andriamatoa Andry Rajoelina sy ireo sombam-bahoaka rehetra maronisa izay nasainy tonga teny iavoloha izay. Matoa Andriamatoa Saint Christian no mbola tafaverina amin'izay toerana maha-ministra azy izay. Araka izany dia azo lazaina fa tsy azo soloina mihitsy i Saint Christian ary tsy voazongozona ny toerana maha-Premier Ministre azy izay. Fantatra ihany koa fa sy teny Randrana Soloniaiko no vipanina avy ao amin'ny mpanositra. Araky ny voafaritra ao amin'ny fitsipika anatiny anteny miram-pirenena dia ny député sy teny Randrana Soloniaiko izay voafidy tao amin'ny distrikany Toliara voalohany no notendreny vovonany firaisan-kina ivondronany mpanositra eo amin'ny toerany filohalefitry ny anteny miram-pirenena. Isorako ny vovonany firaisan-kina sy ny antoko rehetra mandrafitra azy amin'ny fahatokisanahy ary vonina ny tenako hiantsoroka ny adidy rehetra miandry antsika. Anisan'ireny voalohany fahasahiana mitondra ny tenin'ireo vahoaka sahirana. Faharoa ny fiarovana ny demokrasia sy ny fahafahana maneho hevitra ary ny fahatelo ny fanaraha-maso ny fandraisana andraikitra sy ny asan'ny mpanatanteraka mba tena hisy fiantraikany mivaingana marina amin'ny fanatsarana amin'ny fiainan'ny malagasy izay rehetra nolazaina ho tanteraka fa tsy hijanona hoviana sy ny fampanantenana fotsiny. Hoy ny fanazavana izay noentiny ity député izay voafidy tao Toliara voalohany ity raha nitondra teny fisaorany anireo izay nifidy azy. Izay sy izay moa no masaka azona roso tao anatin'ity video ity. Tomboko lasy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny videontsika ary tsarovatra ny miabony amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa ny amin'ny sesy tamatavatagasy. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.